Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 8 janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 9 janoary 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy anorana tandrifindrahona indraindray ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana handrivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifindrahona vitsy ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadino fanonja ranomasina, haavon'ny onjy 1 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra indraindray. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa izany amin'ny tapany andrefana manomboka ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Hihitatra miandalana mankany atsinanana amin'ny faran'ny fe-potoana. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa izany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifindrahona mitsitokotoko ny alina sy ny maraina, manakaiky an'i Melaky. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifindrahona vitsy ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona mahalana ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.